Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy atsika sandrivaky. Tsy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy atsika sandrivaky. Tsy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray. Olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. Arahaba rireny masiny niteraka ile mpanjaka mpifehy ny tany aman-danitra mandrakizay. Ankafaliana lehibe no indesiny miarabantsika jiaby amin'izao natratrarantsika ny voalohan'ny volana janoary 2024 fety taom-baovao izay ahafahantsika mbola velognoaigny ke namezan'Andriamanitra tombonandro. Lohahevitra ankalazain'ny fiangonana magneran-tany niany ity dia ny hoe renin'Andriamanitra sy mpanjaka vavin'ny fiadanana i Masina Maria. Vakiny amintsika misesy ireto tenin'Andriamanitra telo izay arosony l'eglizy ho antsika, ahafahantsika mitsakotsako tsara io lohahevitra io. Ary afaran'ny famakiana izay tenin'Andriamanitra zay no anolorana amintsika eto amin'ny onjam-peontsika ny fampianarana sy toriteny fizarana hafatra nataon'ny ray aman-drenitsika dia ny archevêque Monseigneur Benjamin Marc Caramarson, ka agnasanantsika jiaby agnaraka sy hitandregny hatramin'ny farany dia mianao finaritra. Vaky teny masina voalohany, boky fanisana. Tamin'izany andro zany, dia niteny tamin'i Moizy ny tompo nanao hoe, mitenena amin'ny Arona sy ny zanany hoe, hitsodrano ny zanak'Israely ianareo, dia anao aminy hoe, hitaianao sy hiaro anao anieny tompo. Ampamirapiratra ny tavany aminao, sy amindra fo aminao anieny tompo. Anandratra ny tavany aminao, sy anome fiadananao anieny tompo. Dia izany no ametrahany ny anarako amin'ny zanak'Israely, ary izaho hitahy azy. Izany ary ny tenin'ny tompo, isorina ny Andriamanitra. Kisah
Vaky teny masina faharoa, taratasy ny masinda Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Galasia. Ry kristianina havagna, rehefa feno ny andro, dia nirahan'Andriamanitra ny zanany, nateraky ny vehivavy, sy nateraky ny teo ambanin'ny lalàna, mba anafaky izay tao ambanin'ny lalàna, sy andraisantsika ny fananganan-janaka. Ary noho ny mahazanaka anareo, dia nirahan'Andriamanitra ao anatiny fonareo ny fanahy ny zanany, ka miantso hoe Aba Ray. Koa tsy mpanompo intsony ary ianareo fa zanaka, ary rehefa zanaka dia mampandova koa noho ny ataon'Andriamanitra. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isorina ny Andriamanitra. Alleluia, yeah. Inuana etendanari engana. Alleluia. Alleluia, yeah. Inuana etendanari engana. Alleluia. Alleluia, yeah. Inuana etendanari engana. Alleluia. Yarina yang kenganai, turina yang namanai, yetina yang tanijak yang manai. Haleluya, haleluya, haleluya. Inuana tentamai yang manai. Haleluya. Ombatsika mianakavany ny Tompo no tanteraka tokoa izany. Evanjely masina de Jesosy Kristy Tompotsika ary kay masindala ioka. Voninahitra ny ho anao ry Tompo. Tam'izany andro zany, dia nandeha hengana nakany Betlehema ny mpiandriondry, ka nahita ny Maria sy Josefa ary ny zazakely mandry amin'ny finanam-bilona. Ary rehefa nahita izy reo, dia nampiely ny teny nolazainy taminy, ny amin'izany zaza izany. Ary izay rehetra nandre dia gaga avokoa tam'izay nolazainy mpiandriondry taminy, fa i Maria kosa nitadidy izany zavatra rehetra izany, ka nieritreritra azy tao ampony. Ary nody ny mpiandriondry nidera sy nakalazan'Andriamanitra noho ny zavatra reniny sy hitany, araka izay nolazaina taminy. Ary rehefa afaka ny avaloan'andro ka hofurana ny zaza, dia natao hoe Jesoa no anarany, araka ilay nataony anjely fony tsy mbola notorotoronina tao ankibo izy. Izany ary ankalazaontsika ny tenin'ny Tompo. Dera ny ho anao ry Kristy. Ry kristianina havana, amin'izao voalohan'ny volana janvier dia mifamparahaba isika olo raika ziaby, ka ankafaliana
ankaravona tokoa ary no amerena kosiana vozako ny firarisoa sy ny fiarabana mitafotafo ho ansika tsiraikiraiky, ho an'ny fianakaviana tsiraikiraiky, ho ansika ziaby mitandre izao fiarabana maraina ny voalohan'ny volana janvier izao, ho taom-pasoavana, ho taonjina, taona hitondra asambarana, hitondra fiadanana ho ansika menakavy any ity taona vaovao idirasika ity. Ka araky ny hitasika amin'ilay taratasy raha misokatra tokoa ny fosika ka mandray n'Andriamanitra dia afaka izara faliana amin'ireo manodidina ansika, ka arakaraky ny izarasika zay afaliana zay no hitondra fiadanana sy asambarana ho ansika. Ka dia mirary soa ho ansika rehetrarehetra ho taona fanambinana ho ansika tokoa ity taona vaovao ity, taona hitondra fiadanana ho ansika menakavy. Ary dia izay indrindra no mahatonga ny eglizy ary amin'izao voalohan'ny taona ho antsika mamakivaky an'izay taona izay dia mankalaza fety lehibe, dia ny fetiny Masiny Maria renin'Andriamanitra, izany hoe Theotokos, izay ny dikany amin'ny teny Grika, ary vokatry ny fampianaram-pinoana ny konsily natao tany Efezy tamin'ny taona 104 rehefa nifampidinika ireo aban'ny eglizy, nandinika tsara ny finoasika araky ny lazaisika matetika zay ny finoana sy miova fa finoana iray hatramin'ny voalohany araky ny fanambaran'Andriamanitra nambarany Jesosy. Ka io finoana io anefa araky ny efa naverimberisika dia misy ny finoana inona, io zany lay fekepinoana zay ivelomansika n'izay maha-kristianina katolika asika zay, io natao hoe dogma. Ohatra fosiny zao efa ninona hatramin'ny voalohany izay hoe maharenin'Andriamanitra any Masiny Maria zay, fa tao amin'ny io konsily Theotokos, tao amin'ny konsily tao Efezy io no nanamaritana an'izay hoe renin'Andriamanitra izy. Ka noho izany zay ny voalohany zany ny finoana inona, ary misy ny finoana ankalazaina, io zany ny fanankalazain'ny eglizy izay Masiny Maria renin'Andriamanitra zay. Ary karaha izay koa misy ny finoana iainana, ndraindray zany mety ny finoana iainana no lasa loha, zay vo ny finoana inona, zay manapirofo fa ny fahalalana an'izay finoana zay no misy fivelarana hatrany, zay ny atao hoe intelligence de la foi. Ary io no mahatonga ny konsily, io no mahatonga an'izay fivorina fa ireny zany vokatry ny fanomezan'ny fanahy masina araky ny lazain'ny Jesosy tamin'ny Piera izay filohan'ny eglizy. Ka ny eglizy zany tsy hoe manova ny eglizy, sanatria zany tsy afaka hanova ny finoana ny eglizy, fa ny fahazahoana an'izay finoana zay no misy fivelarana bebe koa, zany hoe anampy asika ivelona ny finoana, satria izay inona izay no iainana, ary izay iainana zay no raisina tanana, ary izay raisina tanana zay no ankalazaina. Ary mifanaraka tsara amin'ny fiaikevitra pastoraly vo miainantsika tamin'ny volana Jolay izay. Ka izay indrindra ry kristianina havana amin'izao voalohan'ny janvier izao dia atolotra ny eglizy ansika iobanjinsika i Masiny Maria renin'Andriamanitra, renin'Andriamanitra i Masiny Maria satria Andriamanitra Jesosy. Izany hoe sy maharenin'Andriamanitra ny Masiny Maria zany ny voalohany, fa i Jesosy no voalohany. Ka noho ny Jesosy Andriamanitra dia ny reniny, dia renin'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra tokoa i Jesosy, tonga olombelona izy, i Masiny Maria no reniny. Ka izay no mahatonga any Masiny Maria renin'Andriamanitra. Ary zay ny dogma zay faritiny
tany Efezy zany a tamin'ny taona 450 tamin'izay tany Efezy Jesoa zanak'Andriamanitra dia lay tokan'Andriamanitra ka izay no mahatonga any Masin'ny Maria ho renin'Andriamanitra ary dia io Masin'ny Maria renin'Andriamanitra io no natolony Jesoa teo am-pototry azy fijaliana tamin'ny Zoany indro ny reninao ary dia nanomboka teo Zoany dia nandray azy ka Zoany ny solo-tenantsika rehetrarehetra ary ny eglizy zany no nandray azy ary ao anatin'ny eglizy koa nefa i Masin'ny Maria ka raha mandray any Masin'ny Maria sika dia mandray any Jesoa satria mandray ny reniny ary dia izay no antony koa zany no ny fidianan'ny eglizy amin'izao voalohan'ny taona izao ny fetiny Masin'ny Maria renin'Andriamanitra mba ho resika ao an-tranosika ao am-posika ao amin'ny fiainansika manontolo i Masin'ny Maria amin'izao fanomboan'ny taona zao ka raha mamakivaky n'ity taon'ity miaraka amin'ny Masin'ny Maria sika dia miaraka amin'ny Jesoa ary araky ny afatry ny eveka tamin'ny volana novambra teo nandresy an'izao rehetra izao i Jesoa ny rasy zany ka afaka andresy izay rasy rehetra mety anapotika ny fiainansika mandritra ny taona iny ary dia averimberisika moa izay fa besaka ny zavatra rasy manapotika ny fiainansika manapotika ny tontolo iainasika fantatrasika zany ary mandora misilamy isika no manao an'izay ary eo ihany koa ireo izay rasy manapotika ny tontolo mpiainasika ka sy afahasika anana ny fivelarana ny mahaolona manontolo sy ny olon-drehetra ka anjarasika ary manomboka amin'izao fanomboan'ny taona izao no mametraka an'izay tontolo mpiainana zay ary izay ny fanorenana tena ilaina amin'izao andro izay idirasika amin'ny taona vaovao izao ka ho taranaka mpanorona tokoa isika ka izany ihany koa no anomboasika ny taona ao anatin'ny fanorenana tontolo mpinoana vaovao ary zay no ampianarin'ny vakiteny voalohany ny bokin'ny fandrisana Andriamanitra dia mandrosaka ny sodraniny sy ny fahasoavany ho an'izay mianso ny anarany ary ampisahiviny bokin'ny fandrisana io zay ianso ny anarako eo amin'ny zanak'Israely izy ireo ary izao isodrano azy ireo dia izay tokoa manantena ary sika fa amin'izao fankalazasika ny voalohan'ny taona izao miaraka amin'ny Masin'ny Maria renin'Andriamanitra dia andray ny sodrano mitafotafo avy amin'ny sika ary dia izay no ampisahivin'ny Papa amin'nysika fandrindra ireo mpanao politika fa ampisahivin'ny Papa moa fa isika rehetra dia nitsoina anao an'izay politika zay zany hoe hitady izay asoany ny tanàna sika izay manko ny tena dikan'ny politika mitady ny soa iombonana ao amin'ny tanàna misy asika politika dia manambara polisy dia ny tanàna ka mitady izay asoa ny tanàna isika ary dia manana ndraikitra politika ny olon-drehetra ny mponina rehetrarehetra ny ampitaona rehetrarehetra dia manana andraikitra anasoa ny tanàna misy azy ka izay zany ny politika tiany Papa ampisahivina amintsika ka raha manatanteraka an'izay sika dia mitondra ny tena fiadanana sy ny fandriam-pahalemana hoy ny Papa hoe la bonne politique au service de la paix izay niafatra ny votoatiny niafatra ny Papa amin'izao voalohan'ny taona izao ny politika marina sy marim-potitra ry tena izy dia manompo ny fandriam-pahalemana manampy hitady an'izay fandriam-pahalemana izay ka fa ao amin'izao aorinany tsy fidianana izao dia aoka isika rehetrarehetra zany hoe isika rehetrarehetra sy ankalavaka dia aoka ampiasa n'izay fikatsahana ny soa iombonana anasoa ny toerana misy asika ny tanàna misy asika ka
ny tenin'Andriamanitra izay arosiny eglizy amin'izao voalohan'ny taona izao, ankalazana ny Masiny Maria renin'Andriamanitra, mpanjaka vavy ny fiadanana, satria renin'ilay mpanjaka ny fiadanana izy, dia mampianatra antsika an'izay ho indrindra ao amin'ny evanjely ny tahiry izany rehetra zany tao am-po, izay fitadidiana sy ny fitahirizana ao am-po dia manambara fandalinana ralina, ka okatsika aka ny toetra ny Masiny Maria izay dia nyzao ampiditra ny fiainansika ao am-posika ao, ampiditra ny Jesoa eo anivon'ny fiainansika, ampiditra ny Jesoa eo anivon'ny fianakaviana eglizy kely, ampiditra Jesoa eo amin'ny fiarahamonina sika, ka amin'izay dia anana fifampitokisana tokoa isika, satria izay ny fototra n'izay fikatsahana ny soa-iombonana ho an'ireo izay olom-pirenena marina. Ny olom-pirenena rehetrarehetra dia antsoina hanao an'izay politika fikasahana ny soa ho an'ny tanàna misy asika zay, ka ifampatoky ao anatin'ny fahamarinana sy ho isy tokoa io firotsahana marina io raha sy ao anatin'ny fahamarinana ary ao anatin'ny fikatsahana ny rariny sy ny hisiny. Ka amin'izay hoin'ny Papa dia milaza izy hoe l'engagement politique qui est l'une des plus hautes expressions de la charité porte le souci de l'avenir, de la vie et de la planète, des plus jeunes et des plus petits, dans leur soif de réalisation. Ary zay no ampisahivan'ny Papa ny tena politika marina dia manambara ny tena fitiavana marina, io ny fanehoana ny zay fitiavana zay, satria ny fitiavana manasoa ary ny fitiavana manompo. Ka rehefa anao mirotsaka amin'ny tena politika marina tokoa dia entany-pitiavana ianao, ka ikasaka mandrakariva ny fiarovana ny aina sady fanasoavana ny tontolo iainana, ary itady izay asoan'ny hoaviny reo taranaka sy ny sisa rehetra mba hahoisy ny fivelarana ny olona manontolo sy ny olon-drehetra. Ka izany afatra ny Papa izany ary no firaroisoa ho ansika rehetrarehetra amin'izao fanomboasika ny taona izao, ka engany i Masiny Maria sady mpiaro ny Madagasikara hitantana antsika eo amin'ny fivelomantsika an'izay hoe tena politika marina. Ny politika marina dia ny mikasaka ny soa ho an'ny tanàna, ary izay firotsahana politika zay ny tena fanehoam-pitiavana faratampony, ka satria ikasahana ny fiarovana ny aina, anasoavana sy anatsarana ny tontolo iainana sy ny tontolo mpiainana ary ny tontolo mpinoana ho an'ny taranaka fara mandimby, ary anampy ny tsirairay ahita ny fivelarana ny olona manontolo sy ny tontolo ny olon-drehetra. Ka ny fahasoavan'Andriamanitra ny hitantana antsika amin'izao taom-baovao izao, ka ametraka n'izay rehetra izay eo am-pelatanan'Andriamanitra isika, hitahiry izay ao am-posika ao, ka ho tahaka ny ilay renin'Andriamanitra tokoa isika, ka hitondra ny fiadanana dia i Kristy eo am-piarabelona amintsika, ka amin'izay ho taranaka mpanorina tokoa isika, ho taona fanorenana ho ansika tokoa ny ity taona vaovao 2024 ity, ka ahitasika an'izay afaliana sy asambarana izay raha manorina tontolo iainana miaro ny aina sy miaro ny zavaboary sika, ary ho taranaka mpanorina tontolo mpiainana anjakan'ny rariny sy ny hisiny izay tontolo mpiainana araky ny voalaza teo, anehoana an'izay tena politika marina zay. Ny politika marina dia fanehoana faratampony fitiavana, ikasahana
ny soa ka ampivelatra ny Israiray sy ny olon-drehetra, ary tontolo-pinoana ahitasika any Kristy ka tonga sika ho Kristy mpiarabelona amin'olona, ary dia hay ampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro isika ka hitoetra ao amin'ny Kristy, ka izay hitoeran'ny Kristy no tena mamokatra tokoa, ka ingany ho taona mamokatra ara-panahy, ara-saina ary ara-nofo ity taona vaovao ity. Aoka tanteraka izany ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itroatsika sandrivaky, sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itroatsika sandrivaky, sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatranisika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara raha n'olotra ny aina, olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina Kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagnier.